taoriny ny fiaonan'iny dia samy naneo ny fahitan'ny lalao na ny mpilalao ny 3FP na ny mpilalao ny COSFAP, eo ihany koa ny mpanazatra rotota. Ho an'ny 3FP dia nanambara izy ireo fa nanana tombony izy tamin'ny ity lalao androany ity teo amin'ny tanjaka. Ho an'ny miaramila kosa dia nambaran'ny mpanazatra fa nisy ny fitavozavozana tao anaty avant ka dia izay no antony naharesy ny ekipa tamin'ity androany ity. Raha lalao tamin'ny ankapobeny aloha dia azo lazaina hoe fandahanana ihany satria samy nanoma any andaniny any akilana. Ny 3FP moa tsy nanoma ambany ravitany iny satria 50e anniversaire ny 3FP zany tamin'ity taona ity dia atolotra ho an'izay ancien sy izay mikarakara ny 3FP hatsamin'izay zany ty coupe androany ity. Teo amin'ny deuxième mi-temps ohatrany somary lasy ny 3FP iny nahatonga an'izay indrindra taty amin'ny faraparany. Zay moa tsy maintsy lalàna ny rugby tsy maintsy misy zany point faible kelinao dia viandray anao tsy maintsy miresaka dia verina amin'ny reprendre dia tapavoaka tsara zany le lalao ny any faraparany. Voalohany aloha dia isaorako ny joueur rehetrarehetra nampiseho lavitra ny lalàna nandehanan'ny 3FP nanomboka tany amin'ny fanitsanana voalohany. Isaorako ny joueur rehetrarehetra satria nampiseho ny tena lalao rugby, nampisehony zany hoe 3FP, nampisehony fa grand joueur dolo ny 3FP, nampisehony fa 10 taona ny 3FP, nampisehony zany tena hoe rugby total, lalao ny avant, lalao ny 3/4. Zany rehetrarehetra zany dia tao anaty tofany manantena ary isaorako manokana ireo joueur 3FP rehetrarehetra ary mitondra avo ny lalao rugby ionanay amin'ny La Réunion. Inona no tena hitanao hoe tombony ho anareo zany tamin'ity androany ity? Tombony ho anay dia nanomana izay tao anatin'ny pack d'avant. Ny lalao tao anatin'ny pack d'avant mba ahafahanay milalao any amin'ny 3/4. Zany rehetrarehetra zany dia efa rugby filalao ny 3FP hatramin'izay naverinay zany izy amin'izao fotoana. Tanay teo amin'ilay famarana zany dia somary voatosika izay teo amin'ny mêlée dia teo amin'ny tosiko izay somary misy indrokely dia en plus n'izay koa izay lalao tsampy foana matetika misy jaune dia tratran'ny sorina mbara misy an'ilay baolina farany teo nitsaraina taty arinany centre raha tsy tokony mbola lalaovina ve izy nahoana nanapa-kevitra hoe ho tsaraina? Nanapa-kevitra hoe tsaraina ilay baolina satria raha hery zany dia boty dia hoe hitany tena vita tanjony lasa tany aminy vitana fa tsy taty amin'ny Hitako amin'ny lalao aloha niady ny filalao fa iny le endrikely mipandrafitra iny teo amin'ny mêlée zay nisy fotoana stable kely ny mêlée dia teo zany taty amin'ny fotoana farany mbola nahazo orzeny fa inona le fanapa-kevitra hoe ho tsaraina le baolina? Fanapa-kevitra hoe tsara hoe efa nisy fotoana ihany nanaovana ny transformation io orinan'ny centre zany dia mampaniry foana dia fanapa-kevitra zany hoe ho tsaraina le izy. Misy hitanao ve hoe tombony ho an'ny 3FP tamin'ilay lalao androany moa mety ho lesika ho anareo? Ny tombony ho an'ny 3FP teo teo amin'ny mêlée zany izy nanatombona.